Jouterie Pantsoa mividy volamena. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Ny savony Nosy Kely parfumé dia manampy ireo reny izay mikatsaka ny tsara indrindra ho an'ny hoditry ny zanany. Nosy Kely parfumé natao ho an'ny zazakely. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi, Ecores, fourniture de qualité à prix compétitif, au meilleur service. Tsy mikarika izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko tonga soa indray tanatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao eto amin'ny logité amin'izao takariva ny talata fahafolo ny volana septambra izao. Reto ny lohatentsika. Nandao any Madagasikara androany maraina i Papa François taorian'ny fitsidiana pastoraly izay naharitra 5 andro teto Madagasikara sy tao amin'ny Nosy Maurice. Fatiantoka kosa no azon'ireo mpivarotra teny Soa mandrakizay nandritry ny 3 andro nanofan'izy ireo tsena tamina mpikarakara. Ho tapitra rafaka ampisy ny fametrahana ny antota taratasy ho an'ireo maniry ho vidiana ho ben'ny tanàna sy ho mpanolotsain'ny tanàna mbola vitsy anefa ireo atota taratasy tonga eny anivo ny OVEC hatreto. Nanatanteraka fivoriana androany ireo tompona andraikitra misahana ny zony mpiasa Pilaravinahitra any ivelany mba ahafahan'ireo mpiasa ireo misiraka ny zony. Amin'ny maresaka iraisam-pirenena tafakatra 12 ireo namony aina ao Afrika Atsimo no ireo trangana herisetra maro ny fanesy manoloana ny fankalana ireo vahiny Pilaravinahitra any an-toerana. Manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa anao ampanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Tsy ny zanam-pandaharana teny anglisitsika ao anatin'ny tapan'ny faharoa izy ihany koa ny hoy anao ny insolita hoarahina ao anatin'izay tapan'ny faharoa izay aran'olotra aminao ny vaovao izay misongadina ny tena sy Sonia Ndrendrena. Alexandre dia androany maraina no nandao any Madagasikara hiazo any Roma ny Papa François. Taorian'ny fitsidiana pastoraly izay naharitra 5 andro teto Madagasikara sy Tatsy Maurice, ny fiaramanidiny kompania Air Madagascar no nanatitra mivantana ny Papa Raimasina sy ireo mpiaradia aminy any Roma. Androany tamin'ny 7 ora sasany maraina no niala teny amin'ny Seranany Vato ny fiaramanidina nandehanan'ny Papa François. Isan'ny teny toerana nanatrika ny fanaovam-beloma azy ny Arsoro Zoravaka sy Rivinirina Tekaleo. Airbus A340 ny kompania mpitaterana anabakabaka Air Madagascar io no fiaramanidina anatitra mivantana ny Papa François any Roma rehefa namarana ny fitsidiana faraka amby 30 ivelan'ny Italia ka namangy ny Mozambika sy Madagasikara ary Maurice. Nanotrona ny lanonana fanaovam-beloma ny Papa François ny nonce apostolique ny Monseigneur Paolo Rocco Gualtieri, ny Cardinal Tsarazana Désiré, ny fivondronam-ben'ny évêque. Ankoatra ny filoham-pirenena mivady, tazana tetsy amin'ny seranany Vato ihany koa ny Prime Ministre sy ny mpikambany gouvernement, ny filohan'ny CFM na ny filan-kevitry ny fampiavanam-pirenena, ny filohan'ny antenimiran-doholona ary ireo lehibe ny mpitandro ny filaminana isantsokajiny avy. Namafy fiadanana sy fanantenana tamin'ny alalan'ny famanginy antsika i Papa François ny Cardinal Tsarazana Désiré raha nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety. Mahafananay ny manambara aminareo fa naneho mivantana ny hafaliany sy ny fahafahambony ny Papa François na dia fotoana fo aza no nihonana tamintsika ary gaga izy
nahita ny hafanampontsika sy ny firaisan-kinantsika ary ny fahaizantsika mandray vahiny mitsotra aminareo zahay evekanareo saotra betsaka. Antsasakadiny mialohany ora voatondro iangana nanomboka miditra ny fiaramanidina ireo évêque miaradia amin'ny Papa François. Androany tamin'ny 7 ora sasany maraina kosa no nandao any Madagasikara ny Papa Ray Masina ary tombanana higadona any Roma any ariva ny fiaramanidina mitondra azy. Olona manenika sy mametraka fanantenana tokoa ny fandrenesana izay hira nentina nanaovana veloma ny Papa François izay mitsiry tokoa ny fanantenana ho an'ny firenena. Fa ronjato tapitrisa ariary ny vola voangina tao anatin'ny 3 herinandro vola izay nomeny ny tsara sitrapo ahafahana miatrika ny fandaniana tamin'ny fanomanana ny fandraisana ny Papa François. Sy avy eto Madagasikara ihany ireo tsara sitrapo nanome vola fa nisy ihany koa ny avy any Frantsa sy La Réunion. Tsy mbola voafaritra mazava kosa hatreto ny ampiasana ny soamandraikizay izay misy ampany any diocèse n'Antananarivo ka nanatanterana ny alimbavaka sy ny lamesa lehibe tamin'ny fandalovan'ny Papa François teto. Nanangona ny vaovao mahakasika izay ny Arosoro Tsiravaka sy Rivinarina Dekaleo. Misa arivo sy iray alina ny olona tsara sitrapo nandefa vola anampina amin'ny fanomanana ny fiavian'ny Papa François teto Madagasikara. Tsara sitrapo izay tsy avy eto Madagasikara ihany fa nisy ihany koa no tany ampitan-dranomasina toa ny Frantsa sy La Réunion. Nisy ny fiara-miasa tamina tambazotra an-tserasera tamin'ny fanangonana ny vola ka nahatratra 200 tapitrisa ariary ny vola azo tao anatin'ny 3 herinandro. Vola izay mirotsaka avy hatrany eo amin'ny tahirim-bola ny fivondronam-bian'ny évêque ary nahafahana niatrika ny fandaniana tamin'ny fanomanana ny fandraisana ny Papa Ray Masina. Misy sakafony volontaire fotsiny raha dinina 10 000 volontaires atao calcul hoe 10 000 ariary par jour dia efa manome firy zay ny andray andro 100 millions. Aizana tana zany fa tsy maintsy zay correct zay nataonay ary nisy nanomerana be dia be tokoa tamin'izany nanome teny soaranazy. Sady filohan'ny fiangonana katolika no filoham-panjakan'ny Vatican i Papa François. Arak'izany ny fanohanan'ny fiangonana katolika eto Madagasikara sy ny fanjakana malagasy ny fanomanana ny fandraisana toy ny fanazariana ny toerana nionan'ny vahoaka tamin'ny Papa Ray Masina. Na chef d'État hafany teo dia tsy maintsy misy fanorerana infrastructure ihany dia fa tsy hoe satria ny Papa dia tsy maintsy mandany vola be mianina fa zay ny fifandraisana diplomatique ao amin'ny firenena anankiroa ny Vatican sy ny firenena ka nakandraikitra ny fanjakana. Momba izay fototra-afitrasa izay voalaza fa any diocèse n'Antananarivo ny ampahan'ny tany eny Somandrakizay. Tsy mbola voafaritra mazava kosa nefa hatreto ny ampiasana ny toerana izay nanaovana alimbavaka sy lamesa lehibe nandritra ny famanginy Papa François any Madagasikara. Fa mitaraina no ny fatiantoka azon'ireo mpivarotra teny Soamandrakizay kosa nandritra ny 3 andro nanofan'izy ireo ny tsena tamin'ny mpikarakara ireo mpivarotra ireo. Sy tanteraky ny mpikarakara avokoa ny fampanantenana nataony tamin'ireo mpivarotra anisan'izany fampandriana ny vovoka sy ny tokony iomanan'ny mpivarotra tsirairay amoky olona 4,000 hatramin'ny 2,000 sy iray alina. Manoloana izany dia nampiakatra ny raharaha eny anivon'ny ambaratonga mpitsarana ireo mpivarotra ary mitaky onitra avy amin'ny mpikarakara ireo trano eva teny antoerana. Rinandre Malala sy misy Sarazafinjatovo. Fatiantoka 100 isan-jato na mahery mihitsy aza no azon'ireo mpivarotra teny Soamandrakizay nandritry ny 3 andro. Ny zoma no efa tafapetraka teny ireo mpivarotra anjatony ary nambarany mpiandraikitra ireo mpivarotra AB Event fa tsy mahazo mivoaka intsony rehefa tafiditra ao anatin'ny toerana. Anisan'ireo mpivarotra tety Soamandrakizay Entso
Nitrosa izy mba hiantohana ny tsena tetỳ atoerana fa fambaraka tamin'ny nitrosana entana ho azy nataon'ny mpikarakara tetsekilana mahatsiaro ho vomafy izy ireo raha ny ofantsena no mafisin'ny mpikarakara raha teo fa nasaina nanomana sakafo ho an'olona 4,000 hatramin'ny 2,100 isaky ny trano eva izy ireo. Ny sakafo nomanay tao anatin'ny 3 jours satria zay tao anatin'ny fivorina ny tenenina hoe tsy mahazo ny voaboaka zay ao anatin'ireo 3 andro ireo nomanay ny sakafo 3 jours ho an'ny kristianina fa tiantoka ny ainanay tany satria ny jiro tsy misy zoma maraina tany fito zay ny tonga tany nanomboka zoma maraina jusqu'à sabotsy ariva amin'ny fito vao misy jiro miverina tao aminay nentina no entina rehetrarehetra zany perta daholo ny varina andrahonay rokotapo tsy nisy fa tsisy tonga dia narina baka anjordira dia ny amplis nefa n'izay tsy nanana vola tonga dia hoe anay maleo tena fa entina olona nalainay satria ny olona entin'ny fahatokisana anay dia perta daholo. Tsy mipetrapotsina nefa ireo mpivarotra fa ampiakatra ny raharaha voalazan'ny mpisolo vava azy ireo fa fitaka no nataon'ny mpikarakara tamin'ireo mpivarotra anjato maro nanofa tsena teny soa mandrakizay mitakontra avy amin'ny mpikarakara izany ny mpivarotra ary tsy amela ity raharaha ity ho vita mora. 12 000 plats par stand dia potika ilay izy tapaka ny jiro ianao ny alina miprépare tsisy jiro sokafana maraina mandeha kely 5 minutes amin'ny aila indrindra 10 minutes ny jiro mandeha dia mitsonika daholo dia maty dia evero amin'izany hoe aiza ny andehanany lisy fa potika ny rano tsy misy zay nampanantenaina hoe misy rano misy jiro 12 000 plats dia zany zavatra rehetrarehetra zany fotaka le fotaka malaza zavatra be dehibe fa tena fotaka ny tao fotaka ny résultat tsisy ninona zany dia ampanatsoana ny abivanty hoe aiza le ahoana le zavatra nampanantenainareo tsy misy. Tsy hivina fa ankoatran'ny tsy fahafahana ny varotra dia olana teny soa mandrakizay ihany koa ny tsy fisian'ny jiro ka nahatonga ny entam-pivarotra tsirairay ho simba ho an'ireo mpivarotra dia tandrevaka sy tsy firarahina ny nataon'ny AB event ity farany izay mbola tsy nanao fanambarana manoloana ny asa vita. Manoloan'izay fikorontana ny tsena sy ny famatsiana sakafo teny soa mandrakizay izay dia nitondra ny heviny ihany koa ny tompon'andraikitry ny fiangonana katolika izay nikarakara ny lanonana. Voalaza fa nisy ny boky nandraikitra izay nofenoan'ny AB20 mialoha ny nahazoany fitantanana ny tsena nandritry ny fitsidihan'ny papa natao teny soa mandrakizay izay rahantsika ny fanazavana enti ny tompon'andraikitra. Fa nisy aloha zany hoe cahier de charge nataon'ny tompon'andraikitra amin'ny logistique amin'ny commission présidentielle hoe manaraka an'iny fa tsy fantatro ny tena détail ahoana marina ny zina ny zavatra nitranga tamin'izay ny restauration. Tsy mbola hanety ny fandray tamin'ny mpanao gazety aloha ny tompon'andraikitra teo amin'izay AB event izay andrasana ny mety ho fanambarana na fanampanazavana avy amin'izy ireo. Isy tao anatin'ny dokam-barotra isika Verneto rehefa avy eo. Taverna eto amin'ny logité isika mitohy ny vaovao ho tapitra ny alakamisy izao ny fametrahana tontan-taratasy ho an'ireo maniry ho fidinina ho ben'ny tanàna sy ho fidinina ho mpanolotsaina ny tanàna. Hatramin'izao anefa dia mbola vitsy ireo nanao izany antony asarotany fikarakarana ny tontan-taratasy nametraka fiara-miasa amin'ireo tompon'andraikitra mpanjakana noho izany iseny raha araka izao tato-baovao nanony andry lalaina Andriamasy Stefan Rakotomalala izao. Roa andro mialoha ny atapera ny fepotona fanaterana ny tontan-taratasy kandida ho ben'ny tanàna misy 720 sy lisitra kandida ho mpanolotsain'ny tanàna misy 20 ihany hatreto napetraka ny tontan-taratasy anivondreo OVEC. Mitotaly dia misy 700 anefa ny commune mandeha Madagasikara. Olana raraka ny fanadadiana ny fikarakarana ny tontan-taratasy. Antony tonga ny seni na ny voameram-piana maleo tena misahana fifidianana angataka fiara-miasa amin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny mba hanamorana fikarakarana sy fahazona ireo tontan-taratasy ilaina. Ny eto anivon'ny seni dia efa niezaka ny manome tantsoka mba hanamorana
ny fandraisana ny antotataratasy filatsaham-pividiana apetrakintsika eny anivon'ny novembre. Ny gouvernemanta ihany koa amin'ny alalan'ireo ratsamangaikany service mpanjakana rehetra izay voakasika amin'izao raharaham-pividiana an'izao indrindra amin'ny fanomezana ny singa taratasy ilaina amin'ny fandrafetana amin'ireo antotataratasy filatsaham-pividiana dia efa manome tomaky mba atao aingana ary indrindra hotsorona ny fanomezana amin'ireny antotataratasy ireny. Ny fanatsoran-javatra dia fanampianantsika ihany fa tsy midika hoe mivoaka ny didy mandalana manan-kery akory isika satria Madagasikara dia tany-tandalana noho izany dia arahana tsakany sy-andava ny lalàna manan-kery mifehy ny fifidianana eny anivon'ny commune. Mipetraka ny aya hoe mety isy commune tsy hanana kandida ho ben'ny tanàna na kandida ho mpanolotsain'ny tanàna na isy tsy hanana azy roa mihitsy azy. Na dia nambary ho tsy mino no mety ho fisian'izany azy aniseny dia naneo fa tsy maintsy hirosoana amin'ny fifidianana amin'ny 17 novambra ho avy io. Mandeha ny fifidianana raha ohatra hoe misy mpanolotsaina nefa tsy misy ben'ny tanàna, raha misy ben'ny tanàna kanefa tsy misy mpanolotsaina satria ny antony dia fifidianana roa samy hafa mihitsy fa ataontsika indray miaraka ireo fifidianana anankiroa ireo dia anjara ny fahefana mpanatanteraka zany rehefa avy eo mijery ny fepetra ho raisina raha ohatra zany ataontsika hoe banga ny toeran'ny mpanolotsaina amin'izay fotoan'izay dia inona no fepetra tokony ho raisina fa na manahoana moa zany dia ny fifidianana dia irosontsika ary zay tsy misy tsy misy candidature zany any amin'ilay faram-pifidianana dia anaovana élection partielle amin'ny manaraka. Manentana ny rehetra izay manirotsaka ho ben'ny tanàna na ho mpanolotsain'ny tanàna ny seni mba tsy handro fotoana farany to mahazatra antsika mba hanamora ny fanamarinana sy mbola hahafana manosokevitra amin'ny tsy fetezana. Hatramin'ny teo ary dia tafiakatra 5 ireo kandida mifaninana ho ben'ny tanàna ao amin'ny distrikan'ny Atsimondrano amin'ireo commune 20 somary latsaka kosa ny isan'ireo mirotsaka ho mpanolotsaina ny tanàna. Anisan'ireo komina ao Atsimondrano ny ao Tanjombato ary efa maro ny antotataratasy voaray ao an-toerana saiky manambana ny hitondra fampivoarana aingana ny tanàna ireo kandida ary vonina anatsara ny sosialin'ny vahoaka izay mbola mivelona amin'ny fambolena ny ankamaroan'ny mpoliny. Olana ho an'ny ankamaroan'ny kandida kosa ny fahateren'ny fotoana izay ahafahana manomana ny antotataratasy raha ny fanazavana izay nomena izy ireo hatrany. Fa mila hatsaraina kosa ny kalitaon'ny fitoriana eny anivon'ny fitsarana mikasika ny fifidianana amin'ny ankapobeny eto Madagasikara hoy ny avy eo amin'ny firaisamon'ny pirenena safidy. Matetipitranga hatramin'izay ny tsy fankatoavany fitsarana ny fitoriana izay apetraky ny mpitory na dia teo aza ny pirofo isan-karazany iroso amin'ny famakafakana ny tsy maty manota amin'ny fifidianana izy ireo ary isy ny famolavolana torolalana manokana mandron'izany entina anampiana ireo mananolana amin'ny fitsarana rehefa vanim-potoana ny fifidianana. Fenoaja Ariana sy ny Sara Zafinjatovo. Maro ireo lesaka entan'ny firaisamon'ny pirenena safidy nandritra ireo fifidianana ny fanesy teto amin'ny tany sy ny firenena. Anisany hita mivangana tamin'izany ny fandavan'ny fitsarana ireo fitoriana maro anisa izay voalaza fa tsy mitombina sy tsy azo raisina. Amin'izy ireo porofo mampiseho fa mbola maro no tsy mahalala feno ny lalàna mikasika ny fifidianana amin'ireo antontataratasy rehetra ilaina rehefa hitory eny anivon'ny fitsarana misana ny fifidianana. Ny droit électoral zany tena droit azo atsika tena procédure ny tena mipanao anatin'le izy zavatra kely pitsopitsiny ohatra ny fotsiny zao hoe misy olona ray zao mitory mety mitombona ny zavatra tantaraina nefa ny tsy nametraka carte électorale izy ohatra ao anatin'le fitarainana dia izay fotsiny zany dia ny mpitsara tsy afaka andeha hitsara nefa voalaza anaty lalàna hoe tonga dia rejeter les requêtes raha ohatra misy an'izao pitsopitsony kely zao tsy ampy dia na dia hitanao ary zany amin'ny hoe mety hitombony ny fitoriana ary tena mety misy zavatra antranga tsy nety tena anivon'le birao mpifidianana nefa resaka tsy fisiana anarana, tsy fisiana carte électorale na tsy fisiana mandataire ohatra dia efa tsy azo raisina le fitarainana napetraky le olona. Ny torolalana avoaka dia hanoro ireo mila izany tokony ho atao rehetra raha toa ka misy ny fifanolalana amin'ny fifidianana indrindra ny fifidianana kominaly ho avy izao. Ankoatra izay
tsy hijanona eo amin'ny fitsarana momba ny ady fanaovana amin'ny fanjakana ny raharaha iray fa mbola isy sampana hafa indray izany raha ny fanazavana trany. Ny amin'ny fifidianana communaly dia mankany amin'ny tribunal administratif aloha ny mpitory zany, dia rehefa tsy afa-po any izy dia mangataka mampiakatra any amin'ny filakevim-panjakana. Zavatra dia zavatra manandanja be zany satria nisy mpitsara zany tsara tany amin'ny ambaratonga ambany dia rehefa miakatra izy dia mpitsara hafa ny mijery mandinika ny atotan-taratasy rehetra sy ny torofo hoentin'ny mpitory zany. Nisy ny fanaovany sy ny mpiara-miasa teo amin'ny vondrona safidy sy ny fikambana ny pailalàna momba ny raharaham-panjakana androany tena nivon'ny fitsarana an-tampony makasika ity tetikasa vaovao ity. Lafim-baovao hafa kosa indray mpiasa mila ravinahitra maro ireo mpiasa malagasy izay mila ravinahitra any ivelany no tsy misitraka ny zony intsony. Tahaka ireo mpiasa tany Koweït nitaraina tao amin'ny tambazotra tserasera ary nambodinina an-tanindrazana. Araka ny fanazavana nefa mpiasa maneran'izao tontolo izao no tratra ny tranga toy izany. Nivory androany ireo tompon'andraikitra misahana ny zony mpiasa mila ravinahitra antony izany ny andiniana ny fepetra tokony ho raisina sy ny tokony ataon'ireo mpiasa tsy misitraka ny zony. Rodana Menjanary sy Stefan Rakotomalala. Nanomboka ny taona 2014 niteraka resabe ny fandefasana malagasy sy any ivelany indrindra amin'ireo tany arabo toa ny Koweït sy Liban. Araka ny fanazavana manjaka ny tsy fanajana ny zony mpiasa amin'ireto toerana ireo indrindra amin'ireo mpiasa mila ravinahitra any an-toerana. Na eto amin'ny Oseana Indiana zanefa dia ahitana izany tsy fitovinjo amin'ny samy mpiasa izany. Ireo ngamba aloha tena hoe zavatra matetiky apotranga hoe ny fampiasana mafy loatra dia koa zany le hoe tsy fitovin'ny asa samy hoe asa mitovy zao fa hafa zany ny anakaramana ny leteratany, hafa ny anakaramana ny olona mpiavy ao anaty. Tokony atao amin'ny fitondram-panjakana ny fanadihadiana mialohan'ny andefasana malagasy asa any ivelany. Andraikitry ny fanjakana tokoa ny mihaino sy mandray fanapahan-kevitra momba ireo mpiasa izay tsy misitraka ny zony raha ny fanazavan'ny voamera misahana ny zony mpiasa malagasy mila ravinahitra any ivelany. Ny zarana kare tsara fatarina koa dia maneran-tany zany ilay fivezivezen'ny mpiasa mitady asa dia ilaina fatarina zany hoe inona ny zava-dehibe manjoan'ireo mpiasa amin'ny findramon'ireo, inona ny zony, inona ny zavatra henany dia ahoana koa ny fanatsarana izay fiarovana izay. No amafisina tamin'ny atrikasa ny fametrahana ny lanjan'ny zony mpiasa mila ravinahitra. Aharitra efatr'andro izany ary mbola hitohy mandritra ity herinandro ity. Raha izay ny fivezivezena any ivelany dia ho an'ny fifamoivoizana eto an-toerana indray diovatra ela mantsy ny fifandrindrana ireo tompo-piantsonana eto Antananarivo. Anomboka ny 20 septambra izao dia afindra etsy Andotapenaka ny fiantsonan'ireo fiara makany Toamasina sy Fenrivest. Lamina efa matipaika sady vita fanarahana tamin'ireo kooperativa mpitrandraka izany raha voalaza ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministera. Etsy ankilany manaiky ny fandaminana ireo kooperativa maro anisa raha toa ka misy ny fampitoviana ireo kooperativa mpitrandraka rehetra. Maratsinga fanadihadiana nataon'ny Rina Andriamalala sy Nisa Razafinjatofo. Ifindra eny amin'ny fiantsonana Maki Andotapenaka manomboka ny 20 septambra izao ireo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena faharoa mampitohy Antananarivo sy Toamasina sy ny lalam-pirenena fahadimy mampitondra vohitra amin'ny Fenrivest. Tanjo zany ny anome endrika vaovao ny fitaterana eto Madagasikara ary ny ampirindra izany. Iantsona eny Andotapenaka avokoa ireo mpitatitra makany Toamasina akoatra ireo manana fiantsonana manokana. Raha ny fanazavana avy amin'ny tompony andraikitra ny ministera dia tsy mila antso-jay ampitatitra izy ireo fa ho fampandrosoana ny tanàna. Ireo moa zany tsy maintsy misy ny fandaminana satria tatsika tsara amin'izao fotoana izao fa mikorotana eny amoron-dalana no miantsona no tomobile raha tsy resaka fa ambodivonitsika izany izay hita tokoa fa sady manelingelina famovozana no manery ny lalana zany sahirana koa ny mpandeha zany ka io zany nisy moa zany ny fiarahana amin'ny resaka tamin'ireo mpitatitra eo tsy voandroany zany resaka zany dia fa mahafantatra zany ny mpitatitra rehetra no sady manentana ihany koa ny mpanjifa izay mampiasa ny lalam-pirenena faharoa sy ny lalam-pirenena fahadimy izay mampitohy ny Antananarivo Toamasina sy Antananarivo Fenrivest fa manomboka ny 20 ny volana septambra dia eny amin'ny garoutière Maki eny Andotapenaka no mandray ny fiara mampitohy ireo lalam-pirenena ireo zany isika rehetra efa tafiditra eny daholo zany ny
coopérative sy ny fiara mitrandraka ny zotra Tananarivo Toamasina sy ny zotra Tananarivo Benilivestre. Tetsekila ny laza ny fikambanan'ireo kooperativa eto Ambodivona fa tsy manaiky ny fitondrana mitongilana izy ireo. Sarotra ho an'ireo mpanjifa ho izy ny andeha eny Andotapenaka kanefa hiazo ny faritra Atsinanana. Ahazo tombo manokana ireo kooperativa manana fiantsonana manokana. Zay zany tsy hoe mandany le fanatsarana. Zay ny zavatra tianay mba hoe hiasa amin'ny toerana tsara. Fa ny angatahanay zany dia hoe rehefa hoe fitaterana ny resaka dia miaraka daholo mpitatitra rehetra. Zay zany ny angatahanay. Fa tsisy hoe tombo sy alala izy zany ny lalàna tsisy hoe lalàna ho an'ny rakotona arabe fa ho an'ny mpitatitra rehetra dia raizana le izy. Hoe rehefa mifindra dia miara mifindra. Zay ny angatahanay. Raha ny fanazavana avy amin'ny ministera dia mbola hisy ny famondrana fiantsonana maro toy ny eny Tomadinika alefa eny Pasapito no amafisina fa ho ampiasaina tsy ho ela ihany koa ny tobim-piantsonana fisandratana. Resaka ady amin'ny kolokolo kosa isika vokatry ny fanadadiana natao dia efa maro ireo rahana kolokolo izany ny Bromalo tena miady amin'ny kolokolo na ny Bianco eto Madagasikara. Maro ireo rantsana afaka mifanampy amin'izy ireo amin'ny famongorana ny kolikoly. Nisy raha toa ny fanaova-tsy ny mpiara-miasa androany teo amin'ny Bianco sy ny Transparency International. Fiara-miasa entina hanamafisana ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara izay antenaina fa hitondra vokatsoa feno ajariana sy tekalehoana no mitatitra ny vaovao. Ny ameloka arabolina ny kolokolo no marika ahafantarana fa manitra ny firenena iray. Araka ny fanazavana, maro ireo trangana kolokolo misy eo Madagasikara izay miainga amin'ny sehatra ambany eo anivon'ny fiarahamonina hatrany amin'ny ambaratonga ambony toy ny fanjakana na ny anjerimanontolo sy ny maro hafa. Nanampitosika tamin'ny fahatratrarana ireny raharaha ireny ny ango-baovao ataon'ireo mpanao gazety. Nisy polisy nanao kolikoly tetsy amin'ny arabe tahaka izao. Zavatra tena nisy fa ampy ve zay anaovana fanadihadiana niaraka tamin'ny kazary zay tompoko tamin'izany andro zany dia nahafahana namariparitra ny toetoetra n'ilay fanaovana ny fandikan-dalàna tahaka ireo voalaza teo ilay 5W. Efa nisy ihany koa ny vokatry ny ataoko hoe fa fampiofanana no mendry zareo TI initiative Madagasikara mahakasika ny anareo mpanao gazety izay nahafahanay nanomboka fanadihadiana mpiara-miasa tena akaiky izahay izao ifoteran'ny miady amin'ny kolikoly na amin'ny sehatra fanabeazana na amin'ny sehatra fisoroana na amin'ny sehatra fampiarana ny lalàna sy ny fanadihadiana. Ho fiarah-miantana amin'ny fiadiana amin'ny kolikoly dia ny fametana ny Bianco sy ny Transparency International Initiative Madagasikara. Mitovy ny tanjona dia ny famongorana ny kolikoly. Ao anatin'ny fiara-miasa dia maro ireo tetikasa ahafahana mahatratra izay tanjona iarahana izay. Tamin'izay nanao an'ilay hoe CAJAC tedinareo les centres d'assistance juridique et d'action citoyenne io zany le ahafahan'ny olona mitaraina rehefa ohatra izy ka sindrana kolikoly hoe victime mana corruption izy zany dia makany amin'ilay CAJAC dia zay rehefa avy eo reny fitarainana ireny no alainay dia alefanay makany amin'ny Bianco. Efa tomboka tamin'ny 2004 zany efa nisy ny fiaraha-miasa fa ity zany zao vao tena hoe misy convention bipartite entre ny Bianco sy ny Transparency Nigériane. Tsy ny Bianco ireny miady amin'ny kolikoly dia tsy ny Transparency miady amin'ny kolikoly ary mieritreritra zany zay anaovana le convention hoe rehefa tambatra ny hery dia mafimafy kokoa ny tsika miaraka reto ahafahana miady amin'ny kolikoly. Nosoniavana androany teny tsy hahavoly ity fifanarahan'ny-piara-miasa eo amin'ny Bianco sy ny Transparency International Initiative Madagasikara ity. Anisan'ny olaram-pahamena ny fampianarana olombanina ny tsirairay izay ahay soroka ny kolikoly. Any ivelany kosa taorian'ny trangana herisetra no ny fankahalana ireo vahiny mpila ravinahitra ao Afrika Atsimo tato anatin'ny herinandro izao. Namoaka fanambarana ho malalatsinainy ny consul Nigeria ao Johannesburg fa ampody ireo teratany nigeriana manodidina ny 100 izay mipetraka ao Afrika Atsimo. Mariana fatafakatra 12 ireo namony aina hatramin'izao vokatry ny korotana izay mitranga ao Afrika Atsimo amin'izao fotoana io. Isan'ireo manaprofo ny trangana herisetra no ny fankalana ireo vahiny mpila ravinahitra na ny xenofobia eto Afrika Atsimo ny fandrobana sy fandorana ity magazay iray ity. Santionany ihany anefa izy io fa maro tsy tambo isaina ireo tranombarotra sy foto-drafitrasa nosimbaina ireo andian'olona teto Johannesburg. Tato anatin'ny herinandro izao tafakatra 12 ireo olona namony ainy.
antony izao fankahalana vahiny pontolo ataon'ireo afrikana tatsimo izao ny tany tsy fananana asa eto an-toerana izay mahatratra 720 isanjato. Firenenay ity ny matezitra anay anefa dia ireo vahiny indray no mahazo tombon-dainy, tsy misy ho anay intsony fa lasan'ireo mpiavy avokoa ny asa rehetra. Nidina teny fotony jery ny fahavoazan'ireo manam-pahefana eto Afrika Atsimo. Nanameloka ny zavan-tranga avokoa ireo tompona andraikitra rehetra, isan'ireo ny filoham-pirenena afrikana tatsimo Cyril Ramaphosa. There can be no excuse for the attacks on the homes. Tsy misy fiarovan-tena na rary ny omena ho an'ireo mpandromba orinasa sy fananan'olona vahiny mihitsy. Takizay ihany koa ireo trangana herisetra etseroa noho ny fankalana ireo vahiny mpila ravinahitra. Tsy azo ekena ary meloka eo anatrehan'ny lalàna izany. For xenophobia or any form of intolerance. Malohana ity zava-mitranga eto Afrika Atsimo amin'izao ity dia maro tamin'ireo firenena afrikana mifanila amin'ny Afrika Atsimo toa ny Zambia sy Nigeria no toy na artezitra. Ho an'i Nigeria manokana, namoaka fanambarana ho malalatsinainy ny konsula Nigeria eto Johannesburg fa ampody ireo teratany nigeriana manodidina ny 900 izay mipetraka eto Afrika Atsimo. Ny kompania pitaterana Airpeace no hitatitra tsikelikely ireo Nigerianina. Araky ny fantatra dia anainga Rampitsolarby ny andiany voalohany izay manodidina 270 eo. Tsy andry ela fa ravantany voatafainga ireo andian'ireo dia izy fiaramanidina iray hafa hitondra ireo Nigeriana ambiny. Ao Hong Kong kosa indray nanomboka omaly ary ny hitoetra amin'ny androany mpianatry ny lycée Anjatony Mahery no nanao fihetsika niraisana manerana ny tanàna maro ao Hong Kong anton'izany ny fanoheran'izy ireo ny hetsiky ny fanohanan'izy ireo ny hetsiky ny mponina ho fanoherana ny gouvernemanta manoloana ny didijadona izay manambana any an-toerana amin'izao fotoana. Tsy nisy nianatra fa nivoaka ny lakilasy niaraka tamin'ny aron'akanjo sy arovava ireo mpianatry ny lycée marobe teto Hong Kong. Sady nilanja sora-baventy ireo mpianatra no nihira ho an'ny fahafahany. Nanomboka omaly ity fihetsika niraisan'ny mpianatra rehetra teto Hong Kong ity ary nitoetra amin'ny androany. Ho fanohanana ny etsim-panoherana ataon'ireo Hong Kongais marobe eto an-toerana manoloana ny didijadona ataon'ny gouvernemanta izao fihetsika ataon'ny mpianatra izao. Maro ireo mieritreritra fa tsy takatry ny sain'ireo mpianatra ireo ny olana mianjady amin'ny firenena amin'izao fotoana. Diso tanteraka nefa izany, azon'izy ireo tsara ny zava-misy rehetra ka izany indrindra no natapa-kevitra azy ireo anatevin-darana ny etsim-panoherana. Manoloana ity fihetsiky ny mpianatra ity dia maro tamin'ireo talentsy-sekoly teto Hong Kong no nandrahoana fa horaketina antsoratra avokoa ny anaran'ireo mpianatra sy mpampianatra rehetra izay tsy tonga tany am-pianarana. Nateo azaraka izany fanambarana nataon'ny Prime Ministre Carrie Lam kasika ny fanafoanana ilay volavolan-dalàna ny amin'ny fandefasan'ireo Hong Kongais manandrara ho tsaraina makany Chine dia tsy nampiova firy ny toe-draharaha teto an-toerana izany. Ny alahateo, mpanao fihetsiketsehana anarivo no nandrakotra ny tanàna ny Hong Kong, mitaky fanampiana manokana avy amin'ny filoha Amerikana Donald Trump, anafaka tanteraka ity firenena ity eo ambany ziogany Chine. Izay vaovao narahantsika ampatsevina aminao izay nisongadina nandao an'i Madagasikara androany maraina ny Papa François taorin'ny fitsidihana pastoraly izay naharitra 5 andro teto Madagasikara sy tany amin'ny nosy Maurice. Fatianka kosa no azon'ireo mpivarotra teny soa mandrakizay nandritry ny 3 andro izay nanofan'izy ireo ny tsena tamin'ny mpikarakaraka mpiasan'ny ampiakatra rahany amin'ny fitsarana izy ireo. Ho tapitra ny alakamisy izao kosa ny fametrahana atolo taratasy ho an'ireo izay maniry ho vidiana ho ben'ny tanàna sy ho vidiana ho mpanolotraina ny tanàna tsy misy fanalavana fepotoana hoy ny seni. Ary nivory androany ireo tompon'andraikitra misahana ny zon'ny mpiasa mpila ravinahitra any ivelany mba hahafahan'izy ireo misitraka ny zony feno. Ireto kosa indray ireo zanam-pandarana miandrantsika ato anatin'ny tapany faharoa amin'ity alina ity. Miompana amin'ny fahatongavan'ny Papa teto Madagasikara ny teny anglisy ho an'ny androany hitondrana antsika ireo voambolana tsara ho fantatra. Mbola tsy analavitra n'izay ihany koa ny hoianao aiza no misy any Vatican izay no fanontaniana napetraka. Andeha 100 minitra vitsy ato anatin'ireto dokam-barotra ireto ary isika dia miverina eto aorian'izay.